Manatitra ny araba tomboko lahy sy tomboko vavy tonga soa indray atao anatin'izao fampalalambavao izao ampitiavana be no anasako anao tsy saraka aminay hatramin'ny farany eo amin'ny pejy politika avy hatrany saika anolavan'ny fitsarana avo momba ny lalam-panorenana avokoa ny fitoriana napetraka ireo antoko sy fikambanana mahakasika ny tokony anemorana ny fifidianana isan'ny nametraka izany fitoriana izany ny antoko politika arorika ny avitra ho an'ny firenena ny RDR ny AM ny tambatra sy ny mira ny fahaenina ambin'ny folo ny volana aogositra lasa teo izy ireo izay nilaza fa tsy tokony mbola ho tanterahana amin'ny fahafito ny volana novambra izao ny fifidianana voalaza ny didy navoaka ny fitsarana avo momba ny lalam-panorenana nefa fa tsy azo raisina avokoa izany fitoriana izany fataorina indidina voaka ny fitsarana avo momba ny lalam-panorenana omalindry mahakasika ny lisitra ireo kandida afaka hifaninana amin'ny fifidianana filoham-pirenena dia fantatra ihany koa fa iroso amin'ny fanaovana ny antsapaka ny avy eo anivon'ny siony amin'ny sabotsy fa 5 ny volana aogositra ho avy izao izay atao eny amin'ny foibeny eny nanisana afantarana ny laharandreo kandida ao anatin'ny bulletin tokana fanadihadina. Ny tombo raha oharina tamin'ny fifidianana teto amintsika tamin'ny taona 2024 nisan'ireo kandida handray anjara amin'ny fifidianana filoham-pirenena ny fafito ny volana novambra ho avy izao eny amin'ny 30 ireo hifaninana amin'izany amin'ity taona ity raha toka 13 zany tamin'ny taona 2024 tao aorian'ny famoahany fitsarana avo momba ny lalam-panorenana ny lisitra ireo kandida handray anjara amin'ny fiodinana voalohany omaly dia fantatra fa amin'ny asabotsy 15 ny volana aogositra ho avy izao no anaovan'ny siony na ny voamiera malo tena misahana ny fifidianana ny antsapaka ahafana mamoaka ny laharan'ireo kandida ao anatin'ny bileta tokana amin'ny folora maraina eny amin'ny braony tsy nanisana raha itsahivina moa dia ny fafito ny volana septambra izao no mametra-pialana ny filoham-perinasa iray volana aorian'io izany hoe ny fahavalo ny volana oktobra no misokatra ny fampilizan-kevitra ary farana ny fahadimy ny volana novambra izany roa andro aorian'io kosa no anatanterana ny fiodinana voalohany ny fifidianana filoham-pirenena ary ny fahasivy-ambin'ny ny volana desambra ny fiodinana faharoa fa mampisalasala hoy ny ankamaroan'ireo olom-pirenena izay nanaovana fanadihadiana ny ankamaroan'ireo kandida ho filoham-pirenena ao no mbola tsy fantatra mihitsy ao ihany koa ireo efa nitondra ny firenena nefa tsy nahavita zavatra ho an'ny firenena akory fanadihadiana. Ankoatra ireo izay efa hita teo amin'ny fitondrana ny fanjimby teo aloha dia vitsy amin'ireo mirotsaka ho fidiana amin'ny fahafito novambra izao no fantatry ny ankabeazan'ny olona maro loatra izy ireo nanimbaran'ireo sendranay nefa dia tsy fantatra akory raha tena vonona tokoa ny hanarina ny Madagasikara nisy tamin'izy ireo ihany koa no nilaza fa mila olom-baovao isika amin'izao fotoana tsy voatery mirotsaka ho fidiana filoham-pirenena ihany nefa fa ao afaka hanasova vahoaka sy hampandroso firenena raha ny fanazavana hatrany. Kandida fantatro atsiraka sy ravana atria avalomanana sy andro rajelona dia atsiraka koatran'izay tsisy fantatro olom-baovao daholo reny efa olom-baovao tsy fantatra na ameno seza ameno io fa tsy mety dia tokony mba hoe raha nanana za 50 tapitrisa zany reo vahoaka be dehibe reo reo zalahy reo dia tokony le vahoaka le madity eny sisin-dalana tsy manan-kelofana aloha no jereny fa tsy ho hafahafa amindreo le vola nefa inge zay tonga tsy maintsy ny eo ihany no ataony fa zany hoe mety ho surprise fotsiny ny candidature olany io fa tsy ampoizina zao tokony hatafarana Madagasikara raha ohatra ka tsara ny foto-pisainana fa raha ho ratsy ny foto-pisainana dia ny eo ihany ny eo am'ireo enina amby 30 aloha tsy dia misy candidat firy fantatra fa akoatran'ny hoe Andry sy Ravalo dia Rajaonard Mampiana izay angamba izay ny fantatra raha le vola tsy miverina aloha tsy anjarantsika majinika koa sangamba mety amalan'izay fanontaniana sarotra be mantsy ny tenenako an'izany hoe ho zaraina amin'ny vahoaka nefa tsy mety sotonga any amin'ny vahoaka nge zany zavatra izany Andry Rajoelina Rajaonard Mampiana Maliola Maleo Paul Rabary Solonandrasana Dédé Ratsiraka
rehetra ihany fa latsaty Fantatrao va firy nisan'ny zareo fitambarantsareo? 36 aloha tao tsotsotra indray le mbola tsy teo reny indray aloha ny sakao mbola mety haharina fa tsy hitondra na inona ho an'ny firenena ny fifidianana filoham-pirenena zay atao eto amintsika amin'ny volana novambra izao, hoy ny profesora James Ratsimba, satria dia ireo olona efa nitondra nefa tsy navita na inona ka nahatonga ny firenena amin'izao toerana sarotra izao no mbola miverina ho kandida lehibe amin'ny fifidianana an'io hatrany. Ireo kandida vaovao kosa dia saika mitovitovy avokoa ny vinany. Notsindriny ity profesora ity mo fa olony fianakaviam-be raisam-pirenena avokoa ny ankamaroan'ireo milatsaka ho filoham-pirenena ireo misongadina amin'izany ny kandidato ho anan'ny frantsay izay tsy kendry velively ny tena fanovana ifotony izay irairay ny mpanao politika amin'izao fotoana izao. Tompotina Sarano mitatitra ny Antsipriany. Ireo kandida efa teo amin'ny fitondrana nefa tsy navita nanarina ny firenena no isa midera tena ho kandida lehibe amin'izao fifidianana filoham-pirenena atao eto amintsika izao. Kandida izay miankin-doha amin'ny fianakaviam-be iraisam-pirenena misongadina amin'izany ny kandidato ho anan'ny frantsay. Tsy hitondra na inona ho an'ny Madagasikara ny fifidianana filoham-pirenena raha ireo kandida navoaka ny HCC omaly ireo no hitondra, hoy ny profesora James Ratsimba, mpanaraka akaiky ny toetra raha-pirenena. Marobe no milatsaka ho filoham-pirenena rehefa dinihana tsirairay izy rehetra dia betsaka nefa atao tsy navita ninona nefa mbola mipisesika ao ihany. Ao koa rehetrarehetra tsy dia hita loatra hoe iza fa olona azo lazaina hoe vaovao ary ny ankamaroany dia mivoy an'ireo fanovany fotony. Fatany be aloha zany hoe fanovany fotony. Tsisy zavatra fatany akory ilay izy. Ny tena marina raha izy rehetra ireo no raisina tsirairay dia salamiko alao ajanona ilay fifidianana. Izy rehetra nge miprometra daholo milaza daholo izy fa mahavita, milaza izy fa niova, milaza izy fa efa manana traikefa, milaza nefa raha ihany ny patron izy menakavy dia ny frantsay sy ny communauté internationale. Ka rehefa andeva ianao dia manatanteraka mibaiko zany ny ataonao fa aza miredirety foana. Na ny vina rosinareo ary dia vina ny communauté internationale, ny rehetrarehetra vina teto dia vina nataon'ny communauté internationale daholo. Taratry ny finiavana sahady andany kandida iray araka ny katsikajy ny firenendehibe ny fanoliana ny kandida ny Sempama Andriamatora Arivoatra Claude izay nambara fa tara ny fahatongavana eto taratasy ny teny amin'ny HCC ka tsy noraisina intsony, hoy ny profesora James Ratsimba. Ity kandida ity mantsy no isany atahorana noho ny sehatry ny fampianarana amin'ny apaky ny fotony. Ny jorovavolom-belona amin'ny tsy fahamarinana izay fahatarany tamin'ny fanaterana ny antotaratasyn'izay moa ity profesora ity. Fa le Sempama manko bazin'ny elektorat izy io, ao ny Cisco, ny ZAP sy ny Graine nandrehetrarehetra ireo dia ireo ny diny isaky misy fifidianana. Ka atahorany dia namoronany Zolangy rehetra hoe tara hono ny candidaturany za milaza mazava fa tsisy tara zany tao fa fanilkiliana mazava. Ny mandatera daholo nanatitra ny candidaturany rehetra, ny anazy efa atao anatin'ny tao mandatera dia tsy niraisina fa hoe tsy maintsy tonga ny président. Tonga indray le président latsaka Claude Ravotra zany dia nilazaina fa tara nefa mbola milatsaka fefana izy dia efa tonga fa nitoana amin'ny maranila miaramila mivavady tsy velany miditra dia lazainy fa midimy sy 2 minitra tsy mahazo miditra intsony ianao. Midika zany fa mbola mitony asan-jolay eto amin'ny firenena. Eo amin'izay lafimbavao mahakasika ny politika izay hatrany dia ho tontosaina etsy amin'ny kianjabeny Mahamasina ny sabotsy ho avy izao ny famaranana ny 520 taona ny Antoko Team manambaran'ireo mpikambana eo anivon'ny Antoko fa tsy hemitra intsony io fotoana io. Efa azo ihany koa ny fahazahon-dalana teo anivon'ny commune sy ny teo anivon'ny préfecture raha ny fanazavana nomena izy ireo. Rehefa tsy nahazo alalana amin'ny fampiasana ny kianjabeny Mahamasina ny team tamin'ny fanokafana ny fankalazana ny 520 taonany dia nambaran'ireo mpikambana eo anivon'ny Antoko androany fa nahazo alalana izy ireo hampiasa izany toerana izany amin'ny etsika famaranana ny fankalazana izay 520 taona ny jorony Antoko izay. Efa azo avokoa izy ireo ny fahazahon-dalana na ny teo anivon'ny fiadidinan'ny tanàna na ny teo anivon'ny préfecturan'ny polisy. Tsy tafiditra ao anatin'ny fotoanan'ny propagande tsika izao fa fotoana kosa ionana sy fampalalana
fa efa candidat ny Flora Valomanana ary fotoana ionany ifampiresany amin'ny vahoaka io. Ny tafiditra ao anatin'izay koa zany dia hoe tafiditra ao anatin'ny hetsika famaranana ny fankalazana ny fahadimy amby folo taona ny antoko tiako Madagasikara zany izy ity na inona moa zavatra tenenitsika malalaka amin'izao fotoana zao ara-dalàna ny autorisation izay nomen'ny commune sy ny CUA sy ny préfecture dia tsy misy sakatsakana intsony hatramintsika amin'ny teny zao dia ara-dalàna tsy niemitra ary tsy nitenenina hoe annulé zay autorisation zay everina zany fa efa tonga amin'ny fotoana zay ahafahan'ny rehetra miresaka satria manana droit à l'information, droit d'opinion fa indrindra antoko politika mijoro ara-dalàna ny tiako Madagasikara mananjo izy hanao an'izay hetsika tafiditra ao anatin'ny fankalazana ny fahadimy. Nanamafy moa ireo mpikambana avy eo anivon'ny antoko politika tia fa tsy andefitra amin'izay mety ho fioram-pifitranga indrindra fa ireo izay mety hitondra hevidratsy ka hanasoketa ny tia fa manao fampelezan-kevitra mialohan'ny fotoana ry zareo amin'ity fionana amin'ny sabotsy ity. Momba n'le fantanina le hoe campagne pré-campagne zao aloha izy zay koa maheno fa isy sary adala pidipiditra soratra sy teny propagande ato dia ireo nareo mpanao gazety raha mahita ianareo banderole misy azany soratra zany alaivo sary fa zay koa mila ny sariny zany olona zany. Vaovao mampalahelo nodimandry omaly fa 20 ny volana aogositra teo ny Révérend Père Andrianal John Andrea Manampy izay fantatra ny rehetra amin'ny solonanarana hoe Satrobory. Izy moa dia politisianina malagasy ary isan'ireo mpanao politika nalaza teto amintsika ihany koa isan'ireo mpanolotsaina tamin'ny fitondrana tetezamita araka ny fantatra dia noho ny aretina izay nikika azy moa noho nitarika azy ho amin'ny fahafatesana. Ny piasa sy ny mpitantana eto anivon'ny fahitalavitra TNTV sy ny fianakaviam-ben'ny TNTV rehetra manerana nosy moa dia mirary fiononana feno ho an'ny fianakaviany tompokolahy. Toizatsika amin'ny lafy mavoan'ny toekarena kosa ny fotoana amin'izao alina izao tonga nanamafy ny fiara-miasa ny fanjakana vietnamiana amin'ny Madagasikara androany ny maso ivony ity firenena ity izay miasa somonina eto amintsika tamin'ny alalan'ny fitsidiana nataony teny anivony antenimierandolona ny sehatry ny famokarana sy ny fifanakalozana eo amin'ny fandraharana no tena ny fatoan'ny fiara-miasa hatramin'izay roa taona izay raha ny nambara nyity maso ivony Vietnam ity ato kosa dia irona kokoa mankany amin'ny famokarana sy ny fanampiana ny tantsaha izany fiara-miasa izany ny antsipriany. Fandraisana pralahina efa ela be zany Vietnam sy Madagasikara ary manantena noana ny Madagasikara zany izy. Amin'ny fotoana ho avy ato dia iompana bebe koa amin'ny resaka fanampiana ny mpamboly zany ny zavatra ataony indrindra amin'ny resaka famatsim-bola ny resaka banka mba ahafahan'ireo mpampiasa ny vola amin'ny secteur privé na sehatra tsy miankina manana afaka mivoatra kokoa zany. Fanoa mafisy ny filohan'ny antenimierandolona Rivo Rakotovao nandritra ity fionany tamin'ny maso ivony Vietnam androany ity fa tsy fivarotan-tany razana velively ny fanomezana velarantany ampiasain'ny vahiny fa fivelarana eo amin'ny sehatry ny fahandrarana no sady fampitombona ny vokatra vokarina eto an-toerana ialana amin'ny fanafarana vary na ihany koa ny farafarana ireo vokatra izay azo vokarina eto Madagasikara. Manana velarantany midadasika isika izay tsy voasahany tantsaha malagasy anefa ny fampiasana azy ka izany mahatonga ny fitotram-panjakana mampanofa ny tany ho an'ny vahiny raha ny nambarany ity filohan'ny antenimierandolona ity. Tompotiana Sarano mitondra ny fanampanazavana. Voaresako teo ilay nangataka izy amin'ny resaka tany. Eo tsika mila fahasahina sy mila mazava tsara amin'ny titsika atao. Ny fanentanana an'ireny olon'ireny asa ty raha any amin'ny sehatry ny agriculture fambolena tsy maintsy amin'ny tany zany aiza moa ny amboly aiza tsika fa eo zany tsika mahay manasaraka amin'ity tsao hoe rehefa misy olona amboly aty dia namidy ny tanyrazany ny fasan'ny olona ny tanin'ny olona maninona kay tsika no any amin'ireny misy olona ireny nefa manana firy million d'hectares tsika mipetrapotsiny mahatonga antsika mandrakandroa mbola manafatra vary na vary fotsiny resany zay zany tsy maintsy arefana nataon'ny filoham-pirenentsika zany zay nanaovana an'ilay lalàna amin'ilay zay sy ny
zone d'investissement agricole reo fa ialana am'izay zany le tsao be da be hoe raha vao miresaka an'izany amin'ny vahiny dia hoe hivarotra tany amin'ny vahiny tsy voatery zany ary tsy hanao an'izany mihitsy tsika fa atahoana ary zany mba tonga atsika farafaratsy ohatra ny Vietnam reny ahoana ny anosehanan'io ataoko hoe sehatra asa izay mamelona malagasy be da be io amelona atsika amin'ny fitombon'ny mponina be da be io anisa mitarika ny fahantratsika le tsy maraka amin'ny fitombon'ny mponina ny vokatra eto toerana dia manafatra tsika dia ny mpamboly any ivelany mahazo tombony fa tsy ny mpamboly malagasy tsika nefa manana tany. Eo amin'ny pejiny sosialy ho fanamafisana ny fandrindrana ny fitantanana ny loza voajanahary dia tafatsangana ny fitoeram-pifandraisana manara-penitra ho an'ny BNGRC ampiasaina amin'ny fanangonam-baovao mandritry ny vampitona isehon'ny loza voajanahary izany ivitoerana izany raha ny fanazavana. Ankoatra izay dia nahazo hydroglyceur misa roko ny BNGRC na ireny lakana lehibe fampiasa amin'ny famonjena vona any amin'ny toerana sarodalana ireny samy vokatry ny fiara-miasa tamin'ny PAM na ny fandarana asan'ny firenena mikambana mahakasika ny fampina ara-tsakafo moa ny nazahoana ireo ho fitaovana sy fototra fitrasa ireo fanadihadiana. Etsy amin'ny mausolée no nametrahana ity ivitoeram-pifandraisana ity. Ny maraina teo no nitokanana azy sy nanolorana ireo hydroglyceur miisa roa ho an'ny BNGRC. Nambarany sekretera-panatanteraka eo anivon'ny BNGRC fa hitondra fanatsarana trany ny asa hiantsoroan'izy ireo ny fahazahoana ireto fitaovana ireto. Fitaovana tafahantsika mifandray mivantana amin'ireo toerana izay mety ho sarosarodalana any amin'ny distrika sy ny commune manerana Madagasikara. Fitaovana tena matanjaka izy aty fitaovana tena raitra satria anisany hoe ny kafarany tamin'ireo fitaovana hoe ahafahana mifandray amin'ny fomba lavitra dia lavitra zany no nomezanao hoe mandritra ny fotoana hitrangany loza amin'ny toerana sarodalana iray na maromaro midina ifotony miaraka amin'ny tablety ny olon'ny BNGRC ireo no mampita ny zava-misy aty amin'ny foibe manangona ny vaovao any an-toerana ahafahana mandefa ny fitaovana sy ny vonjy-taitra mifanaraka amin'ny zava-misy eny ifotony. Taorian'ny fanolorana ireo fitaovana ireo dia niroso tamin'ny fifanaovantsony fanamafisam-piara-miasa ho amin'ny taona 2024 2024 ny PAM sy ny BNGRC. Eo amin'ny setra ny fiarahamonina kosa indray dia velo taraina ireo mponina eny amin'ny fokotany Ambodiady Ambohimanarina ao anatin'ny boriboritany fahenina nambaran'ireo mponina fa misy ny teratany sinoa iray manana tany eny amin'ny manodidina no manao antsojay amin'ireo mponina ka mamiteraka fikorontanany amin'ny faritra misy azy ireo amin'izao fotoana izao fanadihadiana. Tsy azo ifampiresahana ilay teratany sinoa ho tompony ity tany apita ny faritra misy ny fonenan'ny mponina ity araka ny nambaran'izy ireo. Mikasa ny anototra ny tany sinoa io ary ity fiafoloha izay sady lalan'ny mponina ity no tediaviny ampiasaina andana ny camion. Ity fiafoloha ity nefa malemy ka raha vao hitsahan'ny fiara lehibe dia atahorana ho potika ary ampiteraka olana goavana ho an'ny mponina amin'ny vanim-potoana ny fahavaratra. Zavatra tena mampanelana dia zareo manao tsinotsinona le zavatra fa napetraka dia isa taona indrosa taona manao lalana fara-fakela satria hitanareo misy rano be foana ity dia miotsaka foana ity. Milazany tsy manaiky izany ireo mponina nanajary ny fiafoloha ka avy hatrany dia toriny any amin'ny manam-pahefana ary lazay fa mandrahona azy araka ny fitarainan'ireto mponina ireto hatrany. Milazany tsy anaiky ny ampiasain'io teratany sinoa io ity lalana ity mba handehanany camion araka izany ireto mponina ireto ka miantso ny fandraisana andraikitra avy amin'ireo tompona andraikitra mba hijery fotony ity olana ity. Efa misy le panneau de signalisation zany hoe ny camion tsy afaka mandeha amin'ity lalana ity satria tsy mazaka an'le camion ny lalana dia na iza zany na vahiny io na gasy na sinoa dia tokony anaraka an'izay zavatra voalaza izay fa tsy hoe sinoa dia anao izay tiana atao. Ankoatra izay efa elo io teratany sinoa io no nanana olana tamin'ireo mponina ireo. Ohatra amin'izany raha sendra misy ny biby fiompin'ny mponina mandeha eo amin'io tany io avy hatrany dia vonony
efa noraonany arodana ihany koa ireto trano ireto araka ny fitarainan'ny mponina trany ary raha vao miteny azy ny makasika izany ireo mponina ireo avy hatrany dia toriny any amin'ny manam-pahefana ka lazay no mandrahoana azy hatrany. Entiny ty sinoa ty mpanao borina petapetapetahana borina eny ambaravara'olona amin'ny fito maraina ny regniko ny teto tanàna oazera hono ny trano kelin'le regniko sy le gabiny eny asa zany zay vavazena valin'le regniko azy nampiakarina any amin'ny tribunal ny regniko vao avany ny valana de tapaka lalana de maty. Eo amin'ny pejin'ny fanabeazana dia efa nanomboka ny 17 ny volana aogositra lasa teo ary farana amin'ny faraka amin'ny 30 ny volana aogositra ho avy izao ny fanatanterahana ny adina ara-panatanjahantena ho an'ireo mpianatra hiatrika ny fanadinam-panjakana baccalauréat raha nitatitra nomeny ny tompon'andraikitra mitatitra ny antsipiriany sy ny tsara fantatra mahakasika izay ando miaradina. Ho an'ireo série A1, série A2, série C anao ny adina antsoratra eny amin'ny centre LTC Ampeflo dia eny amin'ny ANS Ampeflo no anao ny adina ara-panatanjahantena. Ho an'ireo anao ny adina antsoratra na ny épreuve écrit eny amin'ny centre Itosy Ampitatafika dia eny amin'ny kianjan'ny ANS Ampeflo ihany koa no anao izany adina ara-panatanjahantena izany. Ho an'ny série A2 anao ny adina antsoratra eny amin'ny lycée Jules Ferry Faravohitra sy etsy amin'ny Rabe Arvelo dia eny amin'ny kianja Beny Mahamasina no hiatrika ny adina ara-panatanjahantena. Ho an'ny série D etsy Andohalo dia eo amin'ny Saint-Michel no anao ny adina ara-panatanjahantena ary ny analabaka teknika etsy Nanisana kosa dia eo amin'ny kianjana Larbi no anatanteraka izany. Dia iny ihany koa tomboky lasy sy tomboky vavy no manakatona indray ny fiarantsika tamin'izao alina izao ho mankasitraka fiainanao izay mbola tsy nisaraka taminay ary mame fotoana ho anao ihany koa ny sampana fampalalamba-vao ho amin'ny rahampitso tahaka izao. Ny tena kosa dia mametraka ny veloma mandrapitafa indray tomboky lasy sy tomboky vavy.